notsontsondrominy tsy hitovilahy hita amin'ny sarity antsy ny lohany ireny mpianakaviana iray tao amin'ny vakiparitra fahaenina ny fokontany ambondrona ka naratra mafy. Voalaza fa nidirany tao an-tranony ireny mpianakaviana io ny atoandro ny alarobia fa 17 ny volana novambra teo ka izao nanaovany abibiana izao. Finday iray no voalaza fa nalainy tao amin'ity tokantrano ity nefa dia tratra ny fokon'olona ihany izy avy eo hoy hatrany ireo fianakaviana. Io mody ny arakanjo izy ny arakanjo iny amin'izay zana hita anazy manesy aomby miditra anatin'ny lakoro. Rehefa jereko le omby miparitaka za mivoaka nangalamanga amin'izay tampoka jereko izy mipetraka be akaiky ny varavarana hoe varavarana mbola misokatra. Rehefa nisokatra amin'izay varavarana iny avy amin'izay bôka nyzany niala nijery tsara anazy de niala zany andeha taminay tany. Vadika koa za atsimotrano ao jereko efa nikatina le varavarana de zany teny afalasanga ho mamanory sy atao tampoka jereko niala kely za de miverina jereko ny tsirara be izy amin'ny lio be amin'ny atokotany eo de tonga de liny mpangalatra iny zany tonga de niteneko mpangalatra mpangalatra de tonga de nisy nangala izy tary le mpangalatra za namonjy anazy naratra be tato. Zay tompoko ny zavatra niseho tamin'ny tanànanay teo fa tena zavatra bibiana mahatsiravina ny zavatra nataony io zazalahy io. Fokontany ambondrona. Fokontany ambondrona secteur de centre zay. Ainareo ve ny zazalahy iny raha ohatra eo? Tsy tarehin' olona eo aminay satria izy any hoe olona ny arakandro na ombo ny mandeha mitobaka eny foana fa tsy hainay mihitsy le tarehany. Raha olona hainay izy tonga de fantatra anay fa izy tsy hainay mihitsy. Mbola manaraka fitsaboana zahazazy eny amin'ny hôpitaly be Androva moa amin'izao fotoana izao io re mpianakaviana io raha toa kosa ka notsaboana ihany koa ilay navandoza ary efa natolotra ny mpitandro filaminana nanaovana fanadihadiana.